Shalom shalom miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta tratran'izao fotoana anio izao indray tsika dia arahabaina koa ianao na aiza na aiza toerana misy anao an tratry ny taona vaovao ara-baiboly dia ny volana marsa. Alohan'izany rehetra izany dia hivavaka isika. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Midera, mankalaza, manome voninahitra anao satria tsara ianao sady mpanao ny tsara. Tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Ankalazaiko ianao, deraiko ianao ilay Tompon'ny Tompo. Ilay Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, Andriamanitr'izao rehetra izao. Manandratra anao, midera anao aho Tompo, ny amin'ny hatsaranao ataonao aminay isan'andro isan'andro. Misaotra Rainay tsara indrindra ô. Aleloia. Amen. Amen. Ny révélation nomen'ny Tompo ahy dia ny hoe Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba. Nahoana izany no ny hoe Andriamanitr'i Abrahama, Andriamanitr'i Isaka, Andriamanitr'i Jakoba fa tsy nataony hoe Andriamanitr'i Adama? Satria Adama no noharian'Andriamanitra voalohany. Nahoana tsy izay mihitsy no no voalaza ao anatin'ny Baiboly, ohatra hoe Andriamanitr'i Samsona, Andriamanitr'i Josefa. Ny Andriamanitrin'ireo dia iray ihany. Ny Andriamanitra rehetra rehetra mpanompon'Andriamanitra ao anaty Baiboly na ianao io koa dia iray ihany ny Andriamanitritsika. Fa ny anarana notononina nomeny dia hoe Andriamanitry ny préciser-ny mihitsy izany, natokany mihitsy hoe Andriamanitr'i Abrahama, dia Isaka, i Jakoba. Ireo hoy izy ny Fanahy Masina dia tandindon'ny Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Telo nefa iray. Aleloia. Andriamanitry ny izy ireo dia iray ihany. Ary Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba dia Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Dia raha mijery tokoa tsika raha mamaky ny Baiboly dia Andriamanitr'i Abrahama, i Abrahama dia vita fanekena, nanao fanekena, nanaovan'Andriamanitra fanekena i Abrahama. I Adama sy Eva dia noforonin'Andriamanitra, razambentsika io, fa ny nanaovan'Andriamanitra fanekena kosa dia i Abrahama. Nanomboka tamin'i Abrahama izany Andriamanitra nanao fanekena. Dia rehefa nanao fanekena tamin'i Abrahama Andriamanitra dia izay no mahatonga ny hoe rain'ny mpino Abrahama. Aleloia. Izy no rain'ny mpino rehetra. Izy no raintsika. Izay vita fanekena rehetra amin'Andriamanitra. Dia ny raintsika, sahalan'ny raintsika izany dia Abrahama. Tsy midika izay hoe izy indray koa no ivavahantsika, tsy izany mihitsy. Fa Andriamanitra irery ihany no ivavahantsika. Fa tandindona, tandindona izany ilay anarana hoe Andriamanitr'i Abrahama, rain'ny mpino. Izy no rain'ny mpino rehetra. Haleloia. Dia Andriamanitr'i Isaka. Raha mamaky tsika ny tenin'Andriamanitra, ao Genesisy angamba izay raha tsy diso aho, nisehoan'Andriamanitra tamin'i Jakoba, dia niteny mihitsy hoe izaho izy Jehovah Andriamanitry ny Abrahama rainao sy Isaka. Nalahatra mihitsy, jereo tsara ny tenin'Andriamanitra azy aho, Abrahama aloha, izay vao Isaka, izay vao i Jakoba. Aleloia. Dia rehefa niseho tamin'i Jakoba izy dia izay mihitsy niteny hoe izaho izy no Jehovah Andriamanitra. Andriamanitra mihitsy izany niteny an'izay ny anarany. Nanonona azy hoe izaho ny Andriamanitry ny Abrahama, izay tandindon'ny hoe ray, dia ny Andriamanitr'i. Isaka, izay rain'i Jakoba. Isaka dia tandindony ihany koa Jesosy, Jesosy, tsy izy no Jesosy akory, fa tandindony izay nahatonga an'i Isaka saika natao sorona, hoe hatao sorona izy ho solon'ny zanak'ondry. Haleloia! Dia efa tandindon'ilay Jesosy nomboana teo amin'ny hazo fijaliana, efa tandindon'ilay Jesosy ho vonoina eo amin'ny hazo fijaliana. Kanefa Isaka, ny ran'i Isaka tsy hahavela ny helokitsika n'iza n'iza afa-tsy ny ran'i Jesosy irery ihany. Fa tandindona ihany koa Isaka satria vita fanekena amin'Andriamanitra ihany koa Isaka. Zava-dehibe ny fanekena izay ataonao amin'Andriamanitra io. Vita fanekena koa izy zanaky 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 ny fa zanaky ny Abrahama izy, izay zanaky ny fikasana, teny fikasana. Dia izy tandindon'ilay hoe zanaka, tandindon'ny zanaka. Izay saika natao sorona. Dia ny Fanahy Masina tandindony ihany koa Jakoba. Haleloia. Ny révélation omen'ny Fanahy Masina anao, manazava izy hoe Jakoba dia izy tandindon'ny Fanahy Masina koa satria teo amin'i Jakoba, nanomboka teo amin'i Jakoba dia niampita, niampita, niampita avy amin'i Jakoba niavian'i Israely, dia avy amin'ny taranany, avy amin'ny zanany, dia i Jakoba. Dia hitantsika rehefa maty Jakoba, ny zanany, na mbola teo Jakoba dia ny zanany no nandimby dia Josefa. no voahosotr'Andriamanitra, Josefa, nanomboka teo amin'izay dia niampita, niampita, niampita ny mpiasan'Andriamanitra, nampiasa an'i Mosesy izy, nampiasa an'i Samsona izy, nampiasa an'i Josoa izy, nampiasa, eo izany tandidin'ilay hoe Fanahy Masina, dia sahalan'ny vaninandro iainantsika izao, izay be dia be ny olona ampiasain'Andriamanitra. Aleloia! Raha mamaky tsika ny Testamenta Taloha, tao ry Davida, tandindon'ny Fanahy Masina ny anarana hoe Jakoba, izay nahatonga azy hoe Israely. Israely dia nianitombo ny taranakiny, nianitombo, nianitombo, dia tao amin'izy ireo no nisy ny fiasan'Andriamanitra, izay nanaovan'Andriamanitra fanekena. Aleloia. Aleloia. Dia tahaka ny amin'izao andro iainantsika izao ihany koa, be dia be tsika no ampiasain'Andriamanitra, be dia be tsika no itenenin'Andriamanitra, dia izay ny fiasan'ny Fanahy Masina. Amen. Izay izany no révélation kely azoko dia zaraiko amintsika ho voninahitra ny Tompo irery ihany. Samy tahin'ny Tompo daholo. Amen, amen.